Eny ary dia mamerina ny fiarabanantsika rehetra amin'izao tapany farany amin'ny famelabelaran-kevitra ao anatin'ny fankalazana ny herinandro ny tily eto anivon'ny faritany frantsay izao. Dia ny lohahevitrantsika manaraka dia ny fomba iainana ny maha-kristianina aty andafy izay hoentin'ny pasteur Tovo Ramanantsoa dia miarabany pasteur tonga soa eto amin'ity tambazotra ity dia miarabany misaotra an'izay ihany koa amin'ny fahafoizany se fotoana hizara aminay ato amin'ny faritany tily frantsa. Dia ny fizotrany angambany dia omeko any siavy hatrany ny fitenenana rehefa avy eo dia manao fampahafantarana fohy ny mombamomba ny se dia rehefa avy eo afaka miditra avy hatrany amin'ny famelabelaran-kevitra dia any amin'ny farany arahantsika fanontaniana na fijoroana vavolombelona. Nefa ny mandritra ny famelabelaran-kevitra izay ataon'ny pasteur dia efa afaka sahady isika mametraka ny fanontaniana ao amin'ny mesazy eto amin'ny Zoom na ihany koa mametraka ny fanontaniana commentaire ao amin'ny Facebook dia vakitsika rehefa ny farany mba tsy ho very ilay inspiration ialana tsiny amin'ny teny vahiny. Dia omeko any pasteur avy hatrany arany ny fitenenana. Voalohany dia misaotra an'Andriamanitra noho ny fandaminany zavatra rehetra azotsika miroso amin'izao fifampizarana ampitain-davitra izao. Dia mankasitraka ny faritany Frantsa, ny tily eto Madagasikara faritany Frantsa manomana izao fampianarana famelabelaran-kevitra fifampizarana izao. Ny tenako pasteur Tovo Petrantenana Ramanantsoa dia voatendry hiasa aty amin'ny fiangonana FJKM aty Frantsa ao anatin'ny zandam-paritany Vatovezoro ampitan-dranomasina. Dia am-pifaliana no entiko manatanteraka izao fifampizarana izao. Vavaka isika. Andriamanitra rainay ao amin'ny Jesoa Kristy, tompo sy mpamonjy ny fiainanay. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra, misaotra noho ny amin'ny famindramponao fa izany ihany no tsy mahalany ritra anay. Misaotra ny amin'izao fotoana izao azony amin'ny fampahery, mifanoro-hevitra mba hijoroana amin'ny maha-kristianina n'aiza tany, hitondranao sy handrahanao ny mpanomponao avy. Dia apetraka feno am-pelatananao izao fifampizarana izao. Aoka ho fitaovana ihany fa ianao mihitsy no tazan'ny olona ary ny fampaherezanao sy ny tolotsainao no voarainy. Dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Lazarintsika tompoko. Ny fomba iainana ny maha-kristianina aty andafy. Izay moa ny lohahevitra nomenay. Somary hafa kely fa dia raisina mpitiavana hampanetretena arak'izay azo atao. Ka dia lasintsika ary hanao ataoko hoe fanazavana fohy momba ny lohahevitra aho. Voalaza teo ny hoe ny fomba iainana ny maha-kristianina. Tiana saro-javatra fa dia raisiko fotsiny hoe izay azo atao sy tokony ho atao mba ahazoantsika mijoro amin'ny maha-kristianina aty ampitan-dranomasina aty. Ka ny torohevitra na ny fifampizarana izay omeko dia ho an'ny isam-batan'olona nefa koa dia mitodika amin'ny fiangonana malagasy aty ampita mba hisian'ny fanatsarana amin'izany fijoroana vavolombelona izany. Dia ny mariana manokana no hoe aty andafy tsy manasaro-javatra fa dia ataoko fotsiny hoe mivoaka ny tanindrazana ilay aty andafy. Io moa izany raha tsy hoana amin'ny teny hafa raha le contexte misy antsika dia hoe aty amin'ny ilam-polatany avaratra. Ka dia karazana fampahafantarana ny zava-misy, ny loza manan-tanina ary koa ny torohevitra pratika hoe inona no tokony atao manoloana amin'izany, inona no tokony fijoron'ny fiangonana. Izay no mba ezahako hifampizarana eto raha sitrapon'ny tompo. Ndao ary tsika tompoko. Ny fandehanana any andafy na aty andafy arak'izay mba hita ao amin'ny soratra masina. Raha ny tontolon'ny testameta taloha manokana no resahana, izany Egipta izany dia tena raisina tahaka ny andafy.
Ny zanak'Israely manokana dia fantatsika araka ny tantara nampitaina tany Egipta. Egipta zany dia tena firenena nandroso tamin'izany. Nandroso ara-kolontsaina, fantatsika izany hatramin'izao, dia mbola be dia be ny manao fikarohana any. Mandroso amin'ny hay foto-drafitr'asa, io ny piramida, fantatsika tsara fa mbola miteraka ady hevitra ihany hoe olombelona ve nanao an'io sa tsia. Ara-pahalalana sy ny ara-tafika tena nanana izy azy, tena hoe tany ampita izany Egipta izany tamin'ny andron'ny testameta taloha. Ary zava-dehibe ho an'ny fiainan'ny zanak'Israely satria betsaka zany ny fomba fijery milaza hoe tany vao tena teraka ny zanak'Israely, tany vao tsaroany tena maizy azy, ary rehefa nohafahana tany izy dia tena zay vao tsaroany hoe manana fahaleovantena. Io mihitsy zany raisiny tahaka ny fahaleovantenany, zany hoe namolavola azy tany Egipta, tany ampita Andriamanitra. Andeha ho jerentsika manaraka ny fandehanany an-dafy amin'ny soratra masina, hijery olona indray isika. Nisy tokoa ireo nirahan'Andriamanitra maromaro izay nandeha ny ampita tahaka an'ireo Abrahama hitantsika eo amin'ny sarin-tany eo, tany ora izy iraka ankehitriny izany no nirahan'Andriamanitra ho any amin'ny tany izay mbola tsy fantany, Israely izany. Fantatsika koa ny patriarika lehibe anankiray izany Mosesy izany, tany Egipta miteraka, tany no nivolavolan'Andriamanitra ary tany no nantsoin'Andriamanitra. Fantatsika izany Joseph izany, nentin'Andriamanitra tany Egipta, mbola berika ny miverimberina ilay Egipta fa izany no tena atao hoe andafy taon'ny zanak'Israely. Marina fa fahoriana no niainany tamin'ny voalohany, kay anomanan'Andriamanitra ny famonjena ny ankohonany, famonjena ny fireneny io dina andehanany tany io. Ary betsaka koa ny mpaminany izay nirahan'Andriamanitra mba hampahery ny vahoakany tany ampita, mba tsy lazaina hoe tany ampahababony, dia tany Asiria, tany Iraka, ao zany ry Osea, ry Amosa, ry Mika, ry Sefania. Izany hoe ao amin'ny soratra masina izany dia efa atao hoe tsy zava-baovao, izany hoe mandeha any ampita na any an-dafy izany. Dia mbola mitohy ny fanirahan'Andriamanitra. Anisan'izany ny mpanompony Jona, fantatsika tsara ny tantarany, nirahan'Andriamanitra hitory-teny hitondra fanafahana sy fibebahana tany Ninive, any Iraka ankehitriny izany, any ampita izany, raha oharina amin'ny zanak'Israely. Ary fantatsika fa Jesosy tamin'ny fahazazany, rehefa nisy ny fanenjehana tamin'ny andron'ny mpanjanaka Raomanina, dia efa nentina nandositra tany an-dafy, dia tany Egipta izany. Ary raha tamin'ny andron'ny testameta vaovao ihany no resahana, dia fantatsika io amin'ny sary io izany apôstôly Paoly izany, fa tena natsoina hoe apôstôly ny jentilisa, izany hoe ny firenena tsy jiosy, navita nitety firenena maro, tany Eropa, tany Azia, tena isaorana azy izany. Ary amaranako azy mba tsy ho lava, ny vahoaka jiosy teo amin'ny tantara no anisan'ny vahoaka voahentsika indrindra, nandalo fanandevozana, nandalo fahababona, nandalo fanenjehana. Mandrak'androany mbola tratran'ny fanenjehana ny jiosy ary tsaroana manokana tamin'ny ady lehibe faharoa. Kanefa koa raha misy izay vahoaka nahita tany be indrindra manerana izao tontolo izao, dia ny vahoaka jiosy. Tsisy tany izay tsy nisy jiosy izany, eny hatrany Afrika aza. Ka dia tsy vaovao amin'ny tontolon'ny baiboly ho an'ny vahoaka jiosy sy ny vahoakan'Andriamanitra intsony, izany hoe mandeha an-dafy izany. Ndao ro jerentsika fa na ny hevitr'Andriamanitra aza dia mametraka ho asa misiona koa ny fandehanana any an-dafy. Asa misiona, andeha ataoko hoe andininy anankiray monja no alaiko ao amin'ny testameta taloha. Ny andininy ny Salamo fahaenina amby sivifolo, andininy faharoa sy fahatelo. Ny anaran'ny Tompo, miarao an'i Jehova, misaora ny anarany, lazao isan'andro ny famonjeny mahafaly. Ambara ho any amin'ny jentilisa ny voninahiny, ary any amin'ny firenena rehetra ny fahagagana ataony. Mbola manamafy izay voalazantsika teo aloha hoe tena tsy vaovao, tsy zavatra hoe nampahory, fa tena ao anatin'ny misiona mihitsy ny fanirahana makany ampita
raha tamin'ny andro ny testameta taloha. Kanefa tsy latsaky izany koa ny ao amin'ny testameta vaovao tsaroantsika no Matteo 7:20, andininy 7:20 sy ny 7:20. Jesosy Kristy mihitsy no maneraka: efa nomena ny fahefana rehetra ny an-danitra sy etỳ an-tany. Koa mandehana ianareo ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Mankany ampita izany, manao batisa azy eo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Avy eo amin'izany asa misiona nanomezan'i Jesosy baiko izany no manjary miteraka fipoahana lehibe ka miparitaka maneran-tany ny filazantsara. Ndao ary hijerentsika amin'izay ny zava-misy etỳ ampita. Hoy aho hoe tontolo hafa mihitsy ny aty. Ka ianao manokana aloha maha-kristianina anao dia mivavah, mitolomo am-bavaka mba haresy fakapanahy, fa mbola hafahafa kokoa ny fakapanahy aty. Ahoana moa no milaza an'izany? Matetika mantsy rehefa tonga aty, indrindra ny tanora, dia lavitra ny ray aman-dreny, lavitra ny havana. Misy statistika moa izany navoaka ny agence antsoina hoe Statistin Research Department, navoaka tamin'ny 17 May 2024, satria tsy moramora ny manao statistika ohatr'izao. Dia zavatra nohadihadiana tamin'ny taona 2024 no nahitana hoe 4,704 alina ny malagasy nankaty a Frantsa, nanorim-ponenana taty a Frantsa tamin'ny taona 2024, ka ny 7,404 amin'ireo dia 5 ka hatramin'ny 420 taona. Izany hoe tena ao anatin'ny fahazatovo sy ny fahatanorano izany, 20 isan-jato. Ary mbola ao anatin'ny antsoina hoe tanora ihany, 20 taona ka hatramin'ny 450 taona, ny 90 isan-jato tamin'ireo. Io izany mba hatarafatsika ny hoe tahaka ny ahoana ray Frantsa manokana no resahana ny malagasy miondrana aty andafy. Hoy aho hoe lasa lavitra ny ray aman-dreny, lavitra ny havana. Fantatsika tsara fa izany hoe ray aman-dreny izany, ny havana izany dia soatoavina koa izany raha amin'ny maha olona. Ilay mpanoro, ilay mendrika hajaina, ilay atahorana. Ka indraindray rehefa lasa lavitra ray aman-dreny sy havana dia ohatran'ny hoe tsy mahana ilay soatoavina, tsy misy olona atahorako intsony, dia tonga ilay naman-dratsy dia mitaona amin'ny ratsy, ka raha vao tsy maharesy fakapanahy dia lasa manara-po amin'ny ratsy. Inona no zava-misy faharoa? Ndreto misy sary anankiroa izay hanome fanazavana ihany aho rehefa avy eo. Rehefa mijery ny fiainan'ny vazaha aty, ny vazaha dia efa maromaro no manomboka manary fivavahana. Marina fa misy ihany ireo fiangonana vao misontra, fiangonana zandriny, nefa raha amin'ny tena isan'ny mponina dia mbola tsy betsaka no manaraka an'ireny. Ary manaraka ny fivavahana tradisionaly, indrindra fa ny hoe ny fiangonana katolika, fa izay moa no ara-tantara no tena mahabetsaka ny frantsay, dia efa manomboka manary fivavahana ny vazaha. Nefa izy manan-karena, izy toa salama tsara satria tena voakarakara ny ara-tsosialy aty. Ary dia vokatrizay dia mirehareha izy satria manam-bola. Ka rehefa mahita an'izany ilay malagasy tonga aty dia ohatran'ny te hiteny hoe dia ohatran'ny toa tsy misy varany tokoa ilay fivavahana, fa misy moa aza miteny hoe aleo rehefa ny an-tanindrazana indray no mivavaka fa mitady vola no aleha aty. Dia alaim-panahy anao tahaka ny vazaha, anary tsikelikely ny fiangonana. Dia aza gaga nareo fa ireo navoakako sary ireo betsaka ny trano fiangonana no efa mihidy. Ary betsaka ny trano fiangonana mba satria misy hoe patrimoine izy ireny amin'ny lafiny iray, indrindra moa any amin'ny faritany dia efa tavela eo ilay chapelle. Dia hoe mba tsy hahasimba ilay izy, tsy hahaboabogoana an'ilay izy dia amidy, indraindray ary amidy amin'ny vidiny symbolika fotsiny hoe raha misy afaka mikarakara mba tsy hapotika azy. Dia vidian'ny olona, dia ataon'ny olona trano fonenana, atao tranom-boky, fa ny tena loza dia misy manao ho toeram-pandihizana boîte de nuit.
Dia jereo ireo sary anankiroa ireo, io voalohany io tompoko trano fiangonana fa efa nohaingoina natao boîte de nuit. Dia jereo amin'ilay sary faharoa fa ao anaty trano fiangonana fahiny izao olona be dia be mandihy izao. Any à Bruxelles io sary io, dia mampalahelo no mieritreritra an'izany. Dia na tiana na tsy tiana dia manako amin'ilay kristianina malagasy tonga tafiana izany hoe eh, maninona tokoa moa raha dia mba manao la vie. Ka izay ilay izy ny vazaha aty izany dia indraindray mandraborabo ny fivavahana ary tsy azo resahana an'izany fivavahana izany. Izay ny zava-misy mahatonga miteny hoe tontolo hafa aty ka mivavaha, mba havaka manokana ianao mba haresy fakapanahy. Eo jerentsika ny zava-misy manaraka. Inona ny zava-manisy manaraka? Dia ny momba ny fiainana amin'ny mampiasa satria nahoana moa dia tsy maintsy mivelona ianao, tsy maintsy miasa ianao. N'aiza n'aiza moa ny asa dia tsy hisy asa mora, fa mafy ny asa fitadiavana aty. Ary betsaka ny ora fiasana aty no hoe sady miasa ianao ny atoandro, fandimby miasa amin'ny alina. Dia arak'izany zany olona reraka. Olona reraka izany ilay hitanao rehefa tonga ny faran'ny herinandro, nefa indraindray ny fiangonana indrindra amin'ny faritra hafa tena mbola lavitra be. Mbola misy manao 100 kilometatra vao mahita fiangonana, manao 50 kilometatra aza ny sasany. Dia efa fakapanahy zay hoe izaho ry vao avy nirotoroto ny asa. Ary tsy hoe vetivety fa raha mbola andeha haka métro izy, raha misy métro na mbola andeha bus dia mbola mifindrafindra. Izany hoe tena rotoroto be ilay famonjena asa indrindra an-tanan-dehibe. Eo amin'ny sary voalohany io izany dia mandeha amin'ny resaka minitra no hijanonan'ny métro ka rehefa tsy tara ianao dia miandry indray aloha fa dia tara. Indraindray mifindra indroa, mifindra intelo vao tonga amin'ny toerana aleha. Dia ao izany rotoroto rehetra izany ilazako ny hoe indraindray olona efa reraka. Indraindray aza moa dia misy toeram-piasana mampiasa tsotra izao andro alahady indraindray. Ka izany rehetra izany dia mitondra fakapanahy hoe reraka ny fiangonana lavitra fa dia izaho hijanona aloha mba haka aina ity andro alahady ity. Dia hoy aho hoe andao joro mihitsy handresy izany fakapanahy izany ary hivavaka manokana ianao mihitsy aloha, tsy andro hoe misy fiangonana na misy pasteur fa izany ilay fakapanahy hatrehana aty. Ndeha rifindritsika. Hoy aho hoe tontolo hafa aty satria tsy ny vazaha ihany fa ny antsika malagasy koa ary izany dia manjary manana fomba fijery hafa. Inona moa izay? Dia mikarakara zavatra mazàna dia amin'ny andro alahady. Amin'ny andro alahady. Asa io ve no andro tsy fiasana? Fa mahatsiaro manokana izao ny izany RNS izany dia fantatry rehetra mandeha aty Frantsa, rencontre nationale sportive. Tsy amin'ny maha-fihetsiketsehana azy no tenenana azy eto fa ny filazana fotsiny hoe tena mahazo ny andro alahady. Io moa izany dia hetsika ara-kolontsaina, ara-barotra, hitanareo amin'ny sary faharoa, ara-panatanjahantena koa indrindra indrindra ary dia mahavory malagasy anetsiny io. Hetsika mandritry ny 3 andro io ka ny tena ivon'ilay hetsika dia ny andro Pasika. Ny andro Pasika izay tena hoe ivon'ny finoana kristianina amin'ny fety sy ny fankalazana samihafa rehetra. Dia dikan'izay izany rehefa misy malagasy efa hoe rehefa Pasika dia efa mamonjy izany lanonana izany satria ianao koa rehefa tonga aty ampita dia tena mitady miala tsiny amin'ilay teny frantsay hoe ambiance malagasy. Aiza misy mikarakara, dia aiza ny be olona araka teneniko hoe manetsina io dia mirohotra be ny olona makany. Dia efa miteraka any anatiny ao izany dia efa miteraka hoe ity toa tsy maninona koa rako izaho raha Paka efa tsy mivavaka. Fakara moa tsy mivavaka koa maninona koa moa izay alahady tsotra io. Dia mamboly fahalainana ara-panahy kelikely izany ka dia mahatonga ahy miteny hoe vavaha mafy mitoloma mba haharesy fakapanahy. Ianao izany aty rehefa mitady zavatra dia arak'izany mihira malagasy, ambiansa malagasy dia nijerena koa hoe aiza mba misy mikarakara fitsangatsangana malagasy. Ny farany teo izao
tamin'ny Pentekosta. Mahavoro malagasy maro. De izy zany mipaka le teo aloha, ty indray andro Pentekosta, de hitanao amin'izany hoe tena ao anatin'le fotoana mba hijoroana ao kristianina mihitsy no misy an'izany zavatra rehetra karakaraina malagasy zany dia mila mitolona ambavaka tsika fa mafy ny fiandriana ny fakapanahy. Tsika mety hiteny hoe ka tena mba mila mifety kely fa reraky ny asa. Fa ilay fijoroana ao kristianina no lasa lasipatra tsikelikely ka dia mampieritreritra antsika manakavo zany. Inona ny torohevitra manaraka? Aza maika ny ampitovy mba tsy ho diso fanantenana. Tsika izany mety efa mahanatsitrakefa tany an-tanindrazana dia maika ny ampitovy amin'ny any an-tanindrazana. Nefa mafisiko ny zavatra voalaza teo hoe aty indraindray lavitra vao mahita fiangonana. Lavitra vao mahita fiangonana. Mazava ho azy raha ny renivohitra sy an-tanan-dehibe aloha dia mety misy maromaro aza ny fiangonana malagasy. Fa raha vao midina ambanivohitra fotsiny ianao, midina any amin'ny faritany ianao, dia io ilay fanambarako hoe hatrany amin'ny 100 kilometa hatrany raha kely, dia efa fakapanahy be izany. Indrindra moa raha tsy manana fiara ianao, indraindray ilay izy tsy tongana bus fa mbola misy ditongotra kely dia efa vato misakana daholo izany. Dia tsy maintsy misy fiantraikany aminao izany ary tiana aza milaza fa misy faritany tena tsy misy fiangonana akory. Dia vokatr'ilay fotoana betsaka lany any am-pandehanana dia lasa kely ilay fotoana hihaonana izay tena sarobidy. Voatery foizina hatramin'ny fotoam-bavaka ary tsy afaka mivory mifanatrika ela satria mbola lavitra ny sasany, ny asa rafitsy mbola ho vonjena. Vokatr'izay fahasarotan'izay misy aza ny fiangonana in-droa alahady in-droa eny ao anatin'ny volana na in-telo no mivavaka. Izany zavatra atrehana aty dia mila mifampahery sy mifampivavaka isika. Itoizako ihany ilay torohevitra hoe aza maika ampitovy tsy ho diso fanantenana. Nahoana moa no tenenana an'izany? Ndao aloha avoaka reto. Io zany zao dia kisarina trano fiangonana malagasy aty Frantsa. Inona no tiana ambara? Aoka tsy maika ampitovy satria tsy mba tahaka ny any Madagasikara fa mbola mihindrana trano fiangonana isika aty. Nataoko mihitsy moa hoe mihindrana trano fiangonan'ny vazaha. Fa raha ny fahalalako aloha ny diaspora rehetra malagasy na aiza continent misy azy, raha ny fahalalako aloha hatreto dia mbola tsisy manana trano fiangonana azy manokana izany tahaka ny any Madagasikara fa dia manofa avokoa. Fa raha misy moa ny efa manana araba soa araba tsara. Dia hainao ihany izany hoe manofa izany ary fantatrao ihany ny toe-tsain'ny vazaha fa dia mila manaraka izay fepetrany ianao. Izay fotoana omeny anao fa ny azy aloha ny voalohany. Ary ao anatin'ny fepetra moa ny hofa-trano misimisy ihany indraindray. Efa manjary mitondra fahasarotana izany eo amin'ny adidy izay hatrehan'ny mpivavaka nefa ilay mamonjy an'ilay fivavahana aza efa ataoko hoe efa misy sakrifisy. Dia toizako izany ilay hoe rehefa mihindrana ny trano fiangonan'ny vazaha ianao dia matetika izany folak'andro vao misy mivavaka. Aoka aloha tsy tenenana an'ilay hoe maraina tahaka ny tany an-tanàna ihany fa miankina amin'ilay fandaharam-potoana avy amin'ireo kristianina vazaha izay efa mivavaka mialoha. Misy moa no mivavaka maraina raba soa raba tsara, indraindray asainy mivavaka maraina dia vitan'ny haingana haingana satria maika hiditra izy amin'ny folo na amin'ny folo sasany amin'ny fara-fahatarany. Dia aty koa tsy voatery hitovy amin'ny any an-tanàna fa tena vitsy kokoa ny olona mpiangona. Any an-drenivohitra aloha manaiky misy manana mpiangona an-jatony sy mety tanàn-dehibe fa ny maro anisa indrindra ny amin'ny faritany dia vitsivitsy ny mpivavaka. Ka izay ilay zava-misy aty fa tsy izany no andeha hankivy anao hoe tsy hivavaka fa ny mpivavaka ary vitsy. Fa tena izay ilay zava-misy satria efa maro koa no miparitaka any amin'ny fiangonana vazaha. Maro koa ilay nanambarako tareo aloha hoe efa resin'ilay fakapanahy dia efa tsy mivavaka intsony. Ary efa zary fomba ny fiangonana maro aty
Dia manako aty amintsika malagasy koa dia ny hoe misy fiangonana mikatona rehefa fialan-tsasatra. Inona moa io? Volana jolay sy aogositra. Zany akon'ilay kolontsaina tandrefana. Fa ny vazaha zany dia mahavita miafy mihitsy amin'ny zavatra hafa, amin'ny fitafiana, amin'ny sakafo aza. Fa mahatsiaro fahadiran'ovana rehefa tsy mandeha miala sasatra rehefa fotoam-pialan-tsasatra. Dia efa manomboka manako ho antsika malagasy koa izany dia mandeha rehefa fialan-tsasatra dia manjary mahatonga ny fanapahan-kevitra hoe aleo hidina ny fiangonana rehefa volana jolay sy aogositra. Ka tsahoaka tsy ho kivikivy ianao maheno an'izany fa izay ilay tontolo samihafa dia aoka tsy ho diso fanantenana amin'izany ianao. Inona ny tsara ampahafantarina manaraka? Ny maizy azy ny fiangonana aty tena zava-dehibe ary mety ho loharanona savorivory rehefa tsy miambina isika, rehefa tsy mahay mifanaja sy mandray ny andraikitra tandrify azy ny tompony andraikitra tsirairay. Tiako ary milaza amintsika fa ny fiangonana zany aty dia sady fikambanana ara-panjakana, association cultuelle hoy ny teny frantsay, no fiangonana rahateo amin'ny maha-fiangonana azy. Dia misy fahasamihafany kely amin'ny fomba fitondra sy ny fomba fijery any an-tanindrazana izany. Dia aloha jerentsika ary ny hoe maizy azy ny fiangonana. Araka ny nambarako teo eo anatrehan'ny fanjakana dia tsy afaka mijoro, mivorivory sy manatanteraka fanampahavavahana raha tsy misoratra any amin'ny préfecture. Dia misoratra amin'ny fikambanana ara-panjakana araka ny nambarako teo hoe association cultuelle. Izay no maizy azy ny fiangonana aloha anankiray aty. Fa faharoa ny fiangonana dia fiangonana. Fiangonana indrindra amin'ny lafiny hoe ara-panahy. Ka amin'ny fikambahana ara-panjakana azy dia ny fanjakana zany no miantoka ny fisiany. Na ny hoe ny mamporisika azy dia ilay lalàna 1905. Io zany ilay mametraka mazava mihitsy ny hoe tena misaraka ny fanjakana sy ny fiangonana. Dia avahana arak'izay. Fa ny miantoka ny hoe fisian'ny fiangonana kosa amin'ny maha-fiangonana azy dia ny fotodalàna sy ny fitsipiky ny fiangonana. Fotodalàna sy ny fitsipiky ny fiangonana. Dia andao ary isika hifindra manaraka. Iza no PIA? Ny PIA ilay fikambanana ara-panjakana na ilay association cultuelle arak'izany na fanambarako teo dia ny sous-préfecture na ny préfecture. Aty an-dafy io zany. Vahoaka tsy adinoina fa na dia aty an-dafy aza dia fiangonana mitondra ny anaram-piangonana izay araka ny nanorenana azy ny fiangonana ka ny foibe ny any Madagasikara no mpiay azy. Fa rehefa tsy manaiky an'izay izy dia efa tsy fiangonana izy zany izay fa fikambanana fotsiny ary raha misisika manao fanampahavavahana dia efa fiangonana zandriny izay angamba ny fomba mihajahaja ilazako azy. Inona no manaraka? Iza ny filoha ary? Eo indrindra isika izany izao. Iza ny filoha? Manoloana n'ilay fikambanana ara-panjakana azy dia ny fanjakana dia manana izao fomba fijery izao hoe olona fidin'ny mpikambana. Izany hoe tiany ambara amin'ny lafiny iraisany hoe olona tena neken'ny mpikambana mihitsy no miaraka ny safidiny hoe izy no filoha. Izay no azo atao filoha. Arak'izay zany dia misy fifidianana atao dia laika no tsy maintsy afaka mirotsaka amin'izay. Fa eo anatrehan'ny fiangonana kosa, io moa arakaraka ny fotodalàna sy ny fitsipiky ny fiangonana, fa ny fiangonana maro dia mametraka ny hoe ny mpitondra fivavahana no ny filoha, mitarika an'ilay fiangonana, mitarika ny fivoriana amin'ny raharaha-piangonana. Izay zany ilay izy aloha. Dia tsara ny ahafantarantsika an'izay. Ka hoy mamarana an'ity fafana ity hoe mila mifanaja ireo tompon'andraikitra anankiroa ireo fa raha tsy izany dia lasa loharanona ady sy savorovoro ary rehefa misy savorovoro ao amin'ny fiangonana dia tsy maintsy misy fiantraikany amin'ny fiainam-panahintsika eo.
Ka rehefa hoe rahararam-panjakana, mila manao sonia ifampirarahana amin'ny fanjakana dia ilay filoha laika no mandray an'izay andraikitra izay, rehefa mikasika ara-panjakana zay. Fa rehefa raharam-piangonana kosa, amin'ny maha-fiangonana azy dia ilay mpitondra fivavahana no tokony mandray an'izay. Ka io zany raha avako de saro-pady de mila mifampivavaka, mifampahery ary mahatsiaro ny andraikiny araka ny tokony ho izy mba handehanan'ny fiainam-piangonana mirindra tsara. Fa raha tsy izany heveriko ihany de misavorivory foana. Ka de isaorana ny tompo fa miezaka aloha ny fiangonana maro manaja izao zavatra zaraiko izao. Inona koa no mety ho loharanona savorivory? Mba tsy tanisa zavatra betsaka de anankiray ihany sisa no hoentiko eto. Ny zavatra tsapa, zavatra hita, zavatra lazain'ny olona de hoe misy ihany ny olona zay efa indrindra efa ela niainana taty mora tohina. Isika malagasy moa de mararirary teny izay de tena mitombo lavitra izy io rehefa tonga aty ampitan-dranomasina ny malagasy. Io moa zany de toy ny teny frantsay hoe très susceptible na hoe hypersensible. Indraindray teny kely tsy nieritreretinao de miteraka ady, miteraka fifamaliana be tsy misy ohatr'izany. Ka asa moa zany fa de hoe ireo le efa naharitra ela taty ampita no tena ahitana an'izany kokoa. Ireo zay efa mahita an'izany moa de manao hoe manova olona aty, manova olona aty. Zany ngambany hoe maka ny volontany satria marina tokoa fa ny vazaha de sarotondroto teny ka raha vao misy teny hafahafa mibolisatra de efa miteraka ady sy fifamaliana izany. Ka de zay no ampaherazana antsika tanora, isika vao tonga, aleo tandremana tsara ny teny atao, manjary manimba le fonao sy le sainao ary le fanahinao hivavaka, ilay misy fifandirana lava ary raha fantatrao aza fa hoe hiteraka ady dia aleo tsy miteny akory. Zay zany mba torohevitra zaraiko amin'iny. Be dia be nefa ny tombontsoa azo ampiasaina, be dia be ny tombony azo ijoroana amin'ny maha-kristianina aty. Ary anisan'ny anankiray mba tsy hilaza zavatra betsaka aho dia ny fisian'ny zotra, asa moa raha mety le teny malagasy tsika miezaka, na hoe wifi. Zany hoe raha ny marina raha tsy hoe fa olona mipetraka any an-dàlana angamba fa ny ankabeazan'ny olona mipetraka aty ampita dia manana wifi ao an-trano, na farafaharatsiny manana connexion amin'ny telefaoniny eo. De heveriko hoe tombony izany ka tokony ho araraotina. Ho an'ny isam-batan'olona de tokony ho araraotina ny fisian'izay wifi izay. Ianao manokana mihitsy aloha zany, na hisy pastera na tsisy, na hisy fiangonana na tsisy, araraoty mba hanarahanao fanompoam-pivavahana ao an-trano ao zany. Anjaranao fotsiny ianao fanampianarana dia mahalala ny hoe inona ny fotom-pinoanao de mba sainy mifanaraka amin'izany ny fanompoam-pivavahana arahanao, mba tsy ho very le fiainam-panahinao. Aoka tsy ho latsa-danja mihitsy ny anarahanao toriteny na fampianarana toy izao raha manana an'izany tombony izany ihany. Atao fahazarana tsara fa tsy hoe de lany fotoana betsika mijery tambazotra samihafa nefa tsy mba misy manolokolony ny fiainam-panahinao mihitsy de hanadinana antsika ihany izany. Fa avy amin'ny tompo ny zavatra tsara rehetra. Ho an'ny sampana sy ny fikambanana de mila mahay manararaotra an'izany, hanaovana fotoam-bavaka arak'ilay nambarako tao hoe indraindray lavitra be ny am-piangonana de azo atao tsara ny manao fotoana ny sampana sy fikambanana amin'ny alalan'ny ampitain-davitra de na amin'ny vory aza azo atao saingy mila fahamalinana fa tsy azo atao ohatra zany hoe mivory de samy manoratra ao am'le vondrona eo, fa tsy mahasoa mihitsy ny mivory amin'ny alalan'ny soratra fa tsy fantatra intsony hoe efa mirava ve ty fivoriana ity sa mbola mitohy, de ny sasany mbola manoratra ihany de sasany mbola mamaly ihany, ary raha misy teny hafahafa ao de tsaroana le hoe
Ny teny na dia marary aza mandalo fa ny soratra mitoetra, iverenan'ny olona rehetra foana sady hitan'ny olona rehetra ka fadina ny mivory an-tsoratra fa aleo ihany tonga dia miteny na dia tsy mifanatrika amin'ny vatana aza. Dia misy koa nefa fivoriana na dia misy ary ny ampitain-davitra dia tsara ny mifanatrika kokoa. Indrindra hoe rehefa tena hijery momba ny teti-bola dia zava-dehibe izay. Inona no manaraka? Araraotina ilay fampiasana an'ilay zotra ho antsika fiangonana, ho antsika fiangonana satria zava-dehibe izany. Angamba everiko fa raha aty ampita aty efa tokony samy manana tranokala ny fiangonana. Io izany no ijerevan'ny olona anao. Aty raha ohatra ka te ho ao amin'ny fiangonanao ilay olona dia mijery aloha hoe manana tranokala ve izy? Dia jereny eo inona ny fotom-pinoana ijoroany, jereny eo ny inona ny aktiviteany, ny fampitaom-baovao samihafa dia ao. Ahitan'ny olona hoe aiza ilay fiangonana misy manomboka amin'ny firy, ny fanentanana samihafa dia tokony ho ao. Ary amin'izao andron'ny haino aman-jery izao dia zava-dehibe ny hoe sady misy sary, misy soratra mba hipetraka sy hifantsika tsara amin'ny fitadidian'ny olona. Dia ao no anaovana fampianaram-pinoana tahaka izao, izay mampahery ny olona, ao no anaovana dinika, ao no anaovana fampaherezana. Izaho tsy afeniko anareo fa tamin'ny fotoana naheno voalohany hoe misy pasitera ange hono dia rangahy dia manao dinika batisa en ligne hono dia izany ve dia mba mety? Dia tena moa tsy nalala, tsy dia hoe nametsiny loatra fa dia hoe tena fanahoana loatra re? Kanjo rehefa tena mahita ilay zava-misy aty araka ny nambarako anareo hoe 100 kilometatra ange ny elanelany dia hanao 100 kilometatra ilay olona vao avy miasa efa tamin'ny firy vao mirava hamonjy anao dia tsy fantarana amin'ny firy mirava dia hanao 100 kilometatra indray izy mody dia tena tsy pratika fa dia hoe kay tena mamaha-olana ilay dinika amin'ny tambazotra rehefa mbola tsisy azo atao raha tena lavitra be ilay olona. Andeha hiditra amin'ny zavatra anankiray aho. Hoy aho hoe atao amin'ny fahafito, tandremo fa misy famonjongozonana ny finoana ankolaka hitantsika aty. Misoko mangina izy io, misoko mangina. Tena manozongozona ny finoantsika. Eny na dia na amin'ny maha-malagasy sy ny fomba fisaina malagasy fotsiny aza dia misy an'izany aty satria aty dia heverina ho zava-dehibe sy lolohavina tapon'ny loha, izany hoe zoan'ny isam-batan'olona izany. Mialoha ny resahana hoe fanjakana na fivavahana, ny zoan'ny isam-batan'olona zava-dehibe. Dia mitaky ny karazana zo rehetra ny olona. Ka anisan'ny zo takian'ny olona dia ny hoe esory ilay batisa natao tamiko tamin'izaho mbola kely. Ary esory eo amin'ny registre fiangonana mihitsy ny anarako fa izaho tsy hivavaka izany intsony. Droit à la débaptisation. Izany zavatra izany dia efa nandeha be nanomboka tamin'ny faran'ny taon-jato faha roapolo taty ampita taty. Mamafisin'ilay laloha 1905 moa izany hoe tsy terena hivavaka izany ny olona. Ka araka nambarako anareo hoe lolohavina tapon'ny loha ilay fahafahan'ny isam-batan'olona satria anisan'ny foto-kevitra hoentiny hoe izay mbola kely tsy afaka nisafidy no natao batisa fa izao izay vao afaka misafidy. Dia mangataka tsotra izao izy hanesorana ny anarany eo amin'ny rejistry ny mividy batisa, ny anarany amin'ny fiangonana. Tena zavatra tsy fieritreeritra mihitsy izany. Ataoko hoe mbola telopolo taona lasa, efapolo taona lasa fa dia izany ny zava-misy ankehitriny. Dia mangataka mihitsy ary izy hoe raha lavitra ilay fiangonana nisy azy taloha naovana ny batisa azy dia mangataka koa izy ary dia manana an'izany zo izany ankehitriny hoe afaka manao izany débaptisation izany en ligne. Dia hitanareo amin'izany fa tsy maintsy manako ao amin'ny fomba fisainantsika izany. Ny fanadihadiana nataon'ny journal Libération ary moa dia milaza ny hoe eto Frantsa fotsiny manodidina ny 2,000 isa-taona ny olona manatanteraka an'io débaptisation sy ny hoe miala tsy misoratra anarana ao amin'ny fiangonana intsony. Mangataka mihitsy hoe fafao ny anarako. Dia mampieritreritra izany ka indraindray efa manako any amintsika kristianina malagasy izany dia ohatran'ny efa moramora amin'ny olona ankehitriny izany hoe vetivety eo dia miala amin'ny fiangonana. Zavatra kely tsy toy inona dia mandao amin'ny fiangonana, na mety tsy mivavaka intsony.
Izany zany fakapanahy mafy be hatrehantsika aty dia tsara ifampahirezana ary manozongozona ny finoantsika izany ka tandremo. Inona koa ny zavatra anankiray toa manozongozona ankolaka ny finoantsika. Misy faritra sasany tompoko dia tsy afaka mandroaka devoly. Misy faritra sasany tsy afaka mandroaka devoly. Nahoana moa mahatonga an'izany? Le teo ihany io le zona tsirairay fahafahany isam-batan'olona. Ka misy moa zany rehefa mahita an'io rehefa mandroaka devoly io tsika dia ohatra mivazavaza, ohatra manao fihetsika manambana an'ilay olona dia izy moa tsy manam-pinoana rahateo dia zavatra hafa no jerevana an'izany. Maltraitance hoy ny teny frantsay, izany no andrasany azy. Ary dia be dia be ny firenena sarotiny tahaka ny Suisse sy ny firenena tavaratra ireo raha maheno anao hoe tena ilay mikikika be ohatra ny ataontsika ny an-tanindrazana ireny dia mety ny manodidina ihany dia tsy miteny aminao akory fa tonga dia miantso ny polisy hoe tena misy manao maltraitance ato, tena ikikazana, mety mihavany no mitory dia hitanao fa tsy moramora izany. Ary raha misy mitory izany aty tsy zavatra moramora izany. Ka raha ohatra hoe manao dia indraindray voatery atao moramora na amin'ny toerana sasany dia tsy atao mihitsy aloha ny fandroahana devoly. Ka na tiantsika na tsy tiantsika dia misy famonjom-boasonana ankolaka ny finoantsika izany. Inona ny zava-misy manaraka toa manozongozona ny finoantsika? Tena manozongozona mihitsy. Dia ny fanamasinana fanambadiana homosexuel. Ny homosexuel moa izany dia sady mahazo ny hoe vavy samy vavy no mahazo koa ny lahy samy lahy. Fa ahoana no mahatonga an'izany? Noho ny io zany izao sary voalohany, vavy samy vavy, mpitondra fivavahana ireo manamasina azy io. Sary faharoa, lahy samy lahy. Ahoana no mahatonga an'izany? Fantatsika tsara fa noho ny fidiran'ny LGBTQIA+, tena manam-bola izy dia mahavita mividy olona ao anatin'ny fiangonana mba hahatonga ity foto-kevitra maharesy lahatra an'izareo ity ho tonga ao amin'ny fiangonana. Ka izy ity ilay anarana raha dia mivoatra be. Tamin'ny voalohany izy io dia LGBT fotsiny. Ny L lesbienne, ny G gay, ny B bisexuel, ny T transsexuel. Hainareo tsara daholo izany. Dia avy eo indray nampiana Q. Q izany ilay hoe queers amin'ny teny anglisy, izany hoe étrange, izany hoe tsy peu commun, bizarre, tsy mitovy amin'ny rehetra mihitsy na ny fitaovam-pananahany azy. Dia avy eo indray mbola nampiana an'ilay IA+. Ny I indray dia hoe intersexué, izany hoe sady ohatran'ny toa misy azy roa nefa mbola hafa mihitsy. Dia ny A asexuel, izany hoe tena heverina hoe tsy misy fitaovam-pananahana mihitsy. Dia mbola nampiana plus ihany hoe iraisiny ihany hoe mbola misy izay tsy voatonona amin'izany. Fantatrareo moa ankehitriny fa amin'ny alalan'ny chirurgie estetika intsony angamba izany fa dia efa amin'ny alalan'ny chirurgie izany dia efa ohatran'ny ataon'ny olona kilalao ny hoe hiova lehilahy, hiova vehivavy dia na ataoko amin'izao dia mampalahelo izany toe-javatra izany. Ka ilay filolohavana tapon'ny loha ihany ilay hoe mizoma olona, fitiavana izany koa, izay no tiany, mahana zo amin'izany izy. Dia hiadivany tsikelikely koa ho tonga any am-piangonana. Ka manjary ohatran'ny hoe ahoana koa izay tsy hanana zo mba handray fanamasinana am-piangonana e? Dia io tompoko ho tanteraka eo. Efa misy fiangonana kristianina izany izao asa raha tokony atao anaty farankisoasina ihany angamba ilay kristianina fa dia izay no izy efa manamasina fanambadiana homosexuel. Fa tamin'ny taona 2005 dia efa nanao an'izany ny fiangonana luterana tany Suède. Tamin'ny 2014 dia efa nanao an'izany ny fiangonana presbyteriana any États-Unis. Tamin'ny taona 2015 dia efa nanao izany ny fiangonana protestante unie de France PDF. Ka na tiana na tsy tiana, mety na ho ela mety mbola ho haingana dia anako amintsika ihany izany raha tsy miambina isika. Ary mazava ho azy fa manozongozona ny finoantsika. Dia mbola misy loza be anankiray koa ty farany ity. Ilazana hoe tandremo fa misy famonjom-bosonana ankolaka
ny finoantsika aty ampita aty. Manjary misy koa zao fanomezan-dalana olona afaka manao firaisana ara-nofo amin'ny biby. Zay le antsoina hoe zoofilia. Zoofilia. Ny antenimieram-pirenena tany Espaina zany tompoko no nanapaka an'io, vao tsy ela akory, 9 febroary 2024. Manome alalana ny hoe afaka manao firaisana ara-nofo amin'ny biby ny olona. Fomba zao fotsiny, tsy azo atao maratra. Tsy azo atao maratra izy. Zay moa zany le mba fisehoan'le hoe mba tsisy maltraitance zany. Fa tena afaka manao. Zay no atao hoe fampirisihana kolaka. Vao iaho hoe ao aoriana kely eo, satria efa ohatr'izay ihany ny androan'le ary amin'ny ara-panjakana aloha no mandeha voalohany, dia io zany zao fa tonga aty am-piangonana le fanamasinana fanambadiana homosexuel, dia raha izay fandehan'izay dia ao aoriana ao. Aza ingany mba any amin'ny faran'izay aoriana be any, efa akaiky ho avy ny tompo dia tsy maintsy ho tonga amin'izany ihany angamba hoe hisy fanamasinana fanambadiana olona sy biby. Tena manozongozona ny fontsika izany ka tandremo. Izao no amaranako an'iny fa sao tsika kivy maheno an'izany. Ohatran'le zaza sy lamban-jaza io. Ny lamban-jaza fonony ihany. Arakaraky ny kolontsaina ny fonony, mety ho hafa izany lamban-jaza zany any an-drenivohitra, hafa izany lamban-jaza zany any ambanivohitra. Hafa izany lamban-jaza zany any amin'ny firenena mpanankarena be, hafa any amin'ny firenena tsotsotra, fa ny zava-dehibe dia le zaza. Io no tena hainy. Ka ny rafitra, raha fiangonana rafitra nanapaka an'izany, sy ny tompo, vaoka tsy izany no hanimba ny finoanao ka manjary hahatonga anao ho kivy sy ketraka, fa ianao mahalala ny tomponao. Le fifandraisanao manokana amin'ny tompo, io no tehirizy tsara, fa ny tompo mahalala ny azy. Ao, dia andeha ary aho hiroso amina torohevitra pratika rehefa avy nampafantatra azafady ny zava-misy amin'ny ankapobeny. Fahavalo, torohevitra pratika. Inona ny torohevitra voalohany? Aty ampita aty. Aza miolon'olona samy irery. Ao amin'ny lohahevitra ao misy ny hoe tratran'ny depresion ny olona. Io anisan'ny antony mahatonga ny olona tratran'ny depresion. Indrindra raha vao tonga ianao, sao dia mamofo eo dia ampalahelo. Ary misy fotoana mety mandalo zavatsarotra ianao, ozy ny efa mahay azy hoe migalera. Tena aza miolon'olona samy irery. Fa midira mivondrona tambajotra izay misy fifampizarana. Mba ahitanao hoe kay tsy ianao irery no nandalo izany zavatsarotra, iainanao izany. Misokafa amin'ny olona rehetra arak'izay azo atao. Manantona ireo olona afaka manoro anao. Be dia be ny olona afaka manoro hevitra anao. Mba tsy hakivy ianao ka tonga anao amin'ny depresion. Ary mitodika amintsika kristianina izay efa tonga taloha, aoka tsika ho mason'ny tompo, ho tanan'ny tompo, ho vavan'ny tompo, hijery ireny namantsika vao tonga ireny, fa mazàna misedra zavatsarotra izy ireny, na amin'ny fikarakarana taratasy, na amin'ny fitadiavana asa, na amin'ny fitadiavana trano, na amin'ny fitadiavana fiangonana, indrindra amin'ny fitadiavana namana, dia mety aiza mihitsy isika ho maso, vava, ho tanan'ny tompo, hijery an'ireny olona ireny, dia mba mitaona azy ho any am-piangonana. Izay izany ny torohevitra voalohany. Aza miolon'olona samy irery. Inona ny torohevitra manaraka? Mamonjy fiangonana. Mamonjy fiangonana. Raha mbola kristianina ihany ianao, mamonjy fiangonana. Kanefa mialohan'ny hamonjenao fiangonana, araka ny efa nambarako teo hoe izay fiangonana na manama izy azy dia tokony mba hanatranon-kala, dia fantaro inona ny fotom-pinoan'ilay fiangonana. Fa tsy hoe lasa zavatra mifanipaka be amin'izay fanampianaranao sy ny nonao dia hitondra fahaverezana ho anao koa izany. Fa izay mifanandrify amin'izay efa niainanao, izay efa nononao, izay hidirana. Tena izany satria indraindray mantsy tsy voatery hoe misy fiangonana tena mitovy tanteraka amin'izay efa misy antsika tany an-tanindrazana aty. Ary rehefa hitanao ilay fiangonana dia midira mamonjy fampivavahana ary midira sampana sy fikambanana kristianina. Midira sampana sy fikambanana kristianina. Zava-dehibe mamonjy fampivavahana, tsara ny toriteny.
Fa izaho mihitsy no milaza aminao hoe tsy ampy izany, fa manjary tsisy sehatra hanehoanao sy hampiaranao an'ilay zavatra nohenoinao raha tsy izany tsinona, ary tsy mba lasa mpanompon'Andriamanitra ianao. Ao izany no tokony hitrandrahana hoe namana. Matoa hoe mety misy olona mety mahavita mamitaka anao fa mbola hafa ihany ny hoe samy kristianina. Ao ianao mba afaka mifampizara izay mavesatra, ary raha sendra kivikivy ianao dia mba mifampahery. Dia lazaiko anareo fa misy ny fiangonana, ratsakazako hoe maromaro ny fiangonana malagasy tena manao an'izany. Tena misy fotoana eo anatin'ny fivoriana dia mifampizarana mihitsy izany. Iza no vao tonga dia mifanontany, inona ny olanao? Dia tena mifampahery, toro-hevitra pratika mihitsy ary faranana mivavaka izany. Inona ny toro-hevitra manaraka? Mahazo toa mamonjy fiofanana. Zava-dehibe izany izao fiofanana izao. Asa mora mba firy marina ny olona mamonjy fa tsy misaotra an'izany hoe miofana manovo hery, satria velika sady mampahery no mampitombo ary mampisokatra anao amin'ny hafa. Manamafy ilay teniko hoe raha vao miolondolona samy mirevy, kivy irery eo very eo. Kanefa dia mafisiko ilay nambarako koa tery aloha hoe aza terena hitovy amin'ny any an-tanàna na amin'ny fomba fanao na amin'ny fomba fiasa aty rehefa anatin'ny sampana sy fikambanana ao ianao. Ataovy mifanaraka amin'ny zava-misy. Mety 5 amby 20 angamba nareo se tao amin'ny mpanazava na tao amin'ny tily tany an-tanàna, fa aty mety ho 9, mety ho 7, mety ho 10 fara-fahabetsany, dia hiaino arak'izay ilay izy fa tsy izany no anaovana hoe dia aleo samy mirava fa vitsy, fa tsy mora ny mahita mpikambana aty. Toro-hevitra manaraka. Hoy aho hoe ala viro miady hevitra mampifandrafy. Indraindray toriteny tsara, betsaka ny mpikambana, fa eo amin'ilay fifampikasoana dia misy ady hevitra tsy mahasoa. Inona no ataoko hoe tsy mahasoa? Zo anao no manao politika, zo anao no manana safidy manokana mpitondra na mpanohitra na kandida. Fa fantatra fa izany resaka politika izany dia lasitra miteraka ady, indrindra fa ao anatin'ny taom-pifidianana antsika ity. Ka alaviro mihitsy hoe dia lasa ianao dia hanaratsy olona anankiray izay mety tsy tianao, atomboka ao ny resaka nefa mety misy olona anankiray tia an'izany, dia raikitra ny fifamaliana, dia manjary misy fiantraikany hatrany amin'ny fankanesana any am-piangonana, dia manjary misy fiantraikany amin'ny fiainam-panahinao izany. Ajaony an'ny olona tehirizo any anatinao ny ianao. Rehefa any amin'ny sehatra politika ianao no manao resaka politika, fa aleo tsy ampidirina any anatin'ny sampana sy any amin'ny fiangonana izany. Tahaka izany koa ny resaka foko. Efa fantatra fa foko samihafa tsika, dia na mivantana na ankolaka aza mampiditra resaka foko rehefa any amin'ny fiangonana na ao anatin'ny sampana sy fikambanana. Tahaka izany ny resaka saranga, izany hoe ny harena. Efa fantatra fa tsy mitovy, samy manana ny harenany io, fa aoka tsy hoentina ao ambony latabatra mihitsy izany dia na anaovana fanavakavahana rehefa misy fiarahana, fa mila mifampitantana tsika. Dia hoy aho izany no manamafy an'izay sady mifampitohy aminy hoe mianara mifampisintona miakatra. Tsika kristianina angamba no tokony modely amin'izany. Mianara mifampisintona miakatra, fadio mihitsy ny hoe ao am-piangonana antsika eo ihany dia tsika samy tsika no mifanaratsy. Mampalahelo rehefa tonga amin'izay, ny ao anatin'ny kivy dia betsaka ny miempotra, ary ny aty ivelany mahita an'izay dia maninona izy teo? Tsy ho ao mihitsy. Dia ho adinon'ny tompo amin'izany tsika. Fa natao ifampitondrana izay mavesatra, izany ny fiangonana, izany ny fikambanana kristianina, dia hiantsoana antsika izany. Eny ary havana izao dia hanasa anareo hanaraka horonan-tsary fohy, horonan-tsary fohy fa handraisantsika lesona izy.
Hazakazaka nataona olona sembana zany izy iny. De hitantsika tao ny sary niarana nainga izy de nisy tovolahy kely anankiray, sembana kokoa noho ny hafa izy, de izy ihany no nahafingana ny tongony de nianjera izy ka na de efa nisy tokony ho tonga aloha aza dia nangoraka de nitodika de nijery azy, de nahita an'izay fihetsika izay koa satria niantso vonjeo le nianjera, de nahita an'izay fihetsika izay koa ny namany, de samy nangoraka de niaraka niverina, de niaraka nanarina azy, de nitantana azy, de nanjary niara-tonga izy ireo, samy faly, samy tafita, ary ny nampijery koa aza de faly ary nitoraka voninkazo. Ka de hoy aho hoe andeha handray lesona avy amin'izay zany tsika. Inona no lesona voalohany? Reto mpiazakazaka reto zany zao de hitantsika fa samy manana kilema na hoe samy manana fahalemeny, kanefa tsy nanakana azy handroso na hiazakazaka zany. Isika mantsy rehefa misy kilema na fahalemena zao de aleo hijanona, tsy nanakana azy zany fa afaka mandroso ny tompony an-dalana eny sady manitsy no manampy. Zay zany zava-dehibe aloha ho anao zay mahatsiaro hoe zavy e. Izy ireo de afaka mifamingana tsara. Hitanareo fa mahana bekia izy iny fa tsy nisy nifamingana andreo na iray aza, tsy nisy nifamingana andreo na iray aza. De hitantsika fa nisy anankiray araka ny teneniko teo nianjera noho ny fahalemeny. Misy an'izany eo amin'ny fikambananao, misy amin'izany eo amin'ny fiangonanao de araka ny nambarako anareo, nangoraka ny namany zay efa lasa aloha, de niverina namonjy azy, nanarina azy, de nifampitantana ka de samy tafita, samy faly, na ny olona aza faly nahita an'izany nataon'zareo zany. Zany no lesona hoentiko mamarana azy, todika amintsika sampana sy fikambanana, todika amintsika fiangonana. Mpiara-miazakazaka ho any amin'ny tompo, na mpiara-miazakazaka ho amin'ny tompo isika. Isika miara-miazakazaka io tsy mbola anjely, mbola olombelona daholo, mety ho mahana fahalemeny, kanefa tsy izany no tsy hahatonga anao handroso. Ary tsy izany koa no mahatonga anao hoe de za tsy hivavaka fa ty namako ty misy fahalemeny. Fa tsy ampy hanamarinana anao mihitsy rehefa ho avy any amin'ny raolanitra ny tompo hoe za tsy mivavaka intsony tompo fa le cheftaine na le namanay izao de ianao ihany no manara ny tenanao amin'izany. Fa natao hifampijery, hifampahery isika tahaka ny nataon'ny zalahy reto. Ka aza mifanenjika sy mifanaratsy fa miara simba amin'izany ny aim-panahintsika. Mahaiza mangoraka, mahaiza mamela, mahaiza manarina, mahaiza mifampitantana. Ary mino aho fa tena mahay an'izany ianareo mpanazava stily. Ary hoy amin'ny mamarana azy hoe mahaiza maneho fitiavana. Mba tena ho filazantsara velona fa mbola ho adinon'ny tompo isika raha misy namana lavo tahaka an'ilay anankiray nefa de nijerentsika fotsiny eny no latsaina sy nienjehana azy. Fa io fifankatiavana io mifepetra maha-kristianina antsika ao Aosy Jesô. Izany no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra anareo raha mifankatia. Ka de izay no hafatra. Izay no hafatra ho antsika, izao no lazaiko eto am-pamaranana. Ny fiantsoana koa ny fankanesana aty ampita. Io zany tsisy amin'ny maha-kristianina antsika tsisy zavatra kisendrasendra na mandeha ho azy. Ny atao hoe fiantsoana mety misy mandika hoe vocation, fa misy planin'Andriamanitra mety hitenanao hoe zany ny ezaka, zany pepepitatsy tsara zany, tena omeny tompo saintsika, fa tsy ny olona rehetra akory na miezaka tahaka n'inona aza no tonga aty ampita. Ka dia raiso fahasoavan'Andriamanitra ho anao zany. Mety mafy ny zavatra sedrainao amin'ny voalohany, mafy nge ny nahazo ny zanak'Israely ary tsaroako manokana Josefa nandeha nakany ampita. Beriky tsara fa niampita ny zanak'Israely tamin'izany tany Egipta. Tena andevony nitondrana azy tany. Tena sedra mafy. Fa nijoro tamin'ny finoana izy, niatrika afaka panahy izy fa nijoro tamin'ny finoana hatramin'ny farany. De fantatrao ahoana ny niafaran'i Josefa tany Egipta, fa de izy hoy aho no nitondra famonjena ho an'ny ankonany, ho an'ny zanak'Israely, ary le izy moa dia tandindon'i Jesô Kristy, tompo sy mpamonjy antsika.
Ka rehefa tonga aty ampita ianao dia eo iaho hoe misaora an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, na dia mety misy zavatra mafy sedrainao aza. Misaotra koa ny fiangonana, mijoro. Any kosa aloha dia ambalako. Misy tena ary betsaka ny fiangonana no mijoro, miezaka. Misy moa zany efa ho 70 taona mahery ny fiangonana malagasy sasany. Aleo tsy manonona aho, dia fijoroana vavolombelona zany, fa tsy very isika na dia aty an-tanin'olona aty aza fa afaka mijoro. Ary te hilaza aho hoe isika ange raha nahazo ny filazany tsara, misionera avy aty amin'ny elabola tany avaratra taty no nankany amintsika e. De nandray tsika ary nitombo tsika. De fantatsika arak'ilay fitantarako ny zava-misy teo hoe niembotra ny aty amin'ny olabola tany avaratra aty ankehitriny. De natsonin'ny tompo ianao tahaka ny nanirahany Andry Abrahama ry Mosesy ry Jona sy ny sisa rehetra. Natsonin'ny tompo ianao ho tonga aty mba hanefa an'izany troso zany mba hampahery izay mangatsika. Efa nambarako teo koa hoe misy malagasy mpiray tamin-drazana amintsika tonga aty efa mangatsika de natsonin'ny tompo ianao. Ary ao ka ho raisinao manamafy an'izany ny tenin'i Jesoa Kristy ao amin'ny asan'ny apôstôly, toko 2:25, azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny Fanahy Masina aminareo, ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy ery any Jodia, manomboka mitondra tsikelikely, Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. De mahireza ry tanora, ry kristianina namana fa eraky ny tompo ianao matoa tonga aty ampita, de mijoroa amin'ny finoana fa tianao ny tompo ary mampahery anao hatramin'ny farany. Eo azy rehetra ny voninahitra. Amen. Ya, de misaotra betsaka ny pasteur amin'izay famelabelara-kevitra izay fizarana, fampianarana ihany koa. Tena zava-dehibe tokoa satria dia nilaza ny zava-misy aty ampitan-dranomasina, namitana ihany koa ny fandaminana eo anivon'ny fiangonana, filazalazana ihany koa ny rivotra mitsoka aty ampitan-dranomasina amin'izao fotoana izao izay tsy takona fenina, de narahana fizarana pratika mba hivononantsika kristianina paikady hiatrehantsika izany. De misaotra betsaka ny se. De tonga eo amin'ny fotoanany fametrahana fanontaniana tsika izao sy fijoroana vavolombelona na fizarana ihany koa. Manana eo amin'ny 25 minitra eo tsika anatanterahana izany. De ny fandaminantsika mangataka ireo izay manana olazaina na metraka fanontaniana na hijoro vavolombelona mba hanangatanana de tonona tsiraidray. De mandra-piandry azy angamba ny pasteur, mandra-piandry ny mpanaraka antsika anjotra ato amin'ny Zoom na ihany koa ao amin'ny Facebook metraka fanontaniana. De misy fanontaniana kely fanontaniana mpikambana izy ity satria ty lohahevitra ty moa zany dia lohahevitra avy amin'ny mpikambana ihany satria nanontaniana zany ny mpikambana tsirairay hoe inona ny lohahevitra tianareo hifampizarana. De tafiditra tao anatin'izay ny hoe ahoana ny fomba iainana maha-kristianina aty andafy. De ny antin'ny fanontaniana zany de hoe raha ivoalazan'ny pasteur teo hoe ny misionera vazaha no mitondra ny tenin'Andriamanitra tany Madagasikara. De rehefa avy eo nefany ry zareo zao ny aty ampitan-dranomasina no miala ny filazantsara fa milasany amin'ny zavatra hafa. De sao arany ilay natsondiany tany hoe fandemetsaina ilay fivavahana zany hoentina hanjanaka fa sao zavatra tsy misy. Zay zany le fanontaniana mipetraka. De mba mangataka fanazavana zany mahakasika an'izay ry se. Saotra tompoko. Eny ary. Saotra tompoko. Maheno Ya. Tena lalina be zany fanontanianao zany satria fantatro tokoa fa misy olona moa no mivoy an'izany hoe fandemetsaina ny fivavahana ary ny misionera dia eraky ny mpanjanaka hahamoramora ny fanjanahana. Arakaraky le zoro hijerevana azy aloha. Za kosa aloha tsy handa be fahatany ny fahamarinana amin'ny ampahany izay fanamarinana ataon'ny olona izay.
Mety tsy ho fanahinian'ny misionera fa hain'ny mpanjanaka no manararoatra, de mety misy tokoa izay lafin'izay hoe noararotin'ny mpanjanaka ny fisian'ny misionera satria ny malagasy lazaina fa olon'ny fo ary olon'ny vavaka koa dia ndeha ataoko hoe fiten'ny tanora moa hoe mijapy. Tsy fantatra moa hoe misy tokoa ve ny fanaporetana ankolaka natao tamin'ny misionera hoe tsy manao an'izany nareo de za zany tsy afaka hitsipaka an'izany kosa mba tsy hisiana fiatsaram-belatsihy fa mety misy zany tamin'ny faritra sasany, mety misy zany fanahiniana tsy teny kosa hoe ampahany betsaka, mety misy tsy tsaroana akory fa zay mba naharesy lahatra ny fony tao no nataony. Fa za kosa nefa de samy milaza aminao ny hoe ny fitorian'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy de tsy diso fa tena ara-tsoratra masina ary izao mampiroborobo mampivavaka antsika izao ka arak'ilay teniko tetsy aloha ihany hoe mila mahay manavaka ny lamban-jaza sy ny zaza. Le fomba hitondrana azy mety ho samy hafa fa le votoatany jerenao ka ny filazantsara kosa de voapita n'inona mety fanararaotana ataony sokajy ny olona hafa ny mpanjanaka mba handemena antsika fa tsy misy ohatry ny manana an'i Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy ary ny soratra masina irery ihany de ny baiboly izay nadika an'ireo misionera ary nampahery ireo martiora marobe tany amintsika dia tsy very maina fa tokony hijoroantsika hatrany. Loatra tompoko. Manentana antsika manana fanamariana na fanontaniana Pasteur Jidy eo ameko aseny fitenenana. Eny fanamariana moa miarahaba amin'ny pasteur aloha, pasteur izy moa de encadreur de stage-ko zany fa izy zany satria nanao stage tao amin'ny fiangonana nentina ahako de izy no encadreur de stage de nanamarika be de be ny vocation pastoralako i pasteur manoloana antsika eto de tena misaotra an'Andriamanitra nampiony tamiko pasteur Tovo Ramanatsoa ary le fanampianarana hoe tena tsy tadidiko pasteur fetrany aina. Fetrany tenaina. Tena misaotra indrindra pasteur satria manamafy foana zany manamafy foana n'ilay zavatra nianarantsika fony tany amin'ny toeram-panomanina sy namafisinareo teny amin'ny stage pratika hatramin'izay le hoe raha avy ny andro sy andehanana aty ivelany de raiso toy ny misionera ny tenanao. Ary manamafy an'izay zany satria izay sy pasteur zao eto ny pasteur. Fa tsika rehetrarehetra zany ny sehatra misy antsika araka ny tenin'ny Calvin de pilipitra daholo e. Na inona ny toeram-piasana misy antsika na inona aty ivelany aty ho antsika izay aty de tena raiso hoe anjara zara-panompoana misionera le izy. De tena tsidika kely amin'ilay fisalasalana momba ny fizina fototra teo satria tsika zany aloha ndeha ataoko hoe tsika ho an'izay ohatra ka FJKMO de tsika dia manana fizina fototra anankitelo misionera, martiora ary fifoazana. Ka le fizina misionera zany lasa mampisy barainga hoe sao de fandemetsahina ary iny fahananan'ny razambeko iny sao de fandemetsahina. Ianao zany ankehitriny no mahatsapa hoe malemy ve ny saika amin'ny maha-kristianina. Za tena samy laza amin'ny mahatopona andraikitra amin'ny fiserana ara-pivavahana ao amin'ny departemanta misy fa ny fivavahana misy antsika dia anisan'ny matanjatsaina. Ary pasteur io manko nitondra fiangonana tany Maurice izy io talohan'izao de mahalala tsara n'izany tontolo hindoisme. Ka io ny hindou ohatrany dia anisan'ny tena nijaly ara-tsaina, zany hoe court-circuit ara-tsaina vokatra le fivavahana. De tena samy teny hoe tsy de tsisy ny fandemena ara-tsaina aloha tsy zany kosa. Fa resy lahatra koa nefa satria tsy de tena nisy hoe
ity sambo manokana ho amin'ny misionera dia ity sambo manokana ho amin'ny mpanjanaka araka ny tenin'ny pastera teo. Sakatsika mandeha bus ao daholo na kristiana na iza dia tafitondra fanongotana volon-tsaina tamintsika zany ny misionera. Azo antoka izany. Eny na dia ny fiakanjo fotsiny ara ohatra Eoropeanina izao fiakanjontsika izao. Raha mirandrana izao miakatra pilipitra, mirandra madinika. Ary lambahoany ny tazanareo mipotra kely eo ambanin'ireo pastoralako tsy haiko izay tena ho fanamarianareo. Nefa izay ilay mahagazy ahy. Fa lasa ohatran'ny hoe mahavatana antsika izany hoe rehefa pastera dia fitafy Eoropeanina no maneva azy. Ka izay izany ny fanamariana entiko hoe eny tokoa nisy zavatra voaongotra tao amintsika. Nefa mihoatra noho izany rehetrarehetra izany dia Jesosy Kristy izay lehibe kosa voaray antsika. Ary ety aoriana noho ny soratra masina izay manazava ny saintsika dia azontsika atao foana no mandrato ny fizintsika maha-malagasy antsika. Tsy haiko ohatra hoe mamaky ny boky tantarany Andriana ohatra izany. Satria nanokatra ny saintsika koa ny filazany tsara. Misionera nitondra ny soratra tamintsika sy ny fahalalany. Dia izay. Misaotra pastera, manatitra fotoana indrindra mahasokoto sy mahafody etkely. Dia misaotra ny tompo amin'ny zavatra rehetra. Misaotra pastera J fa dia mahatsiaro ny fahiny tokoa ary mbola miarahaba sy mirary soa anao. Vita be amin'ny iraka. Izy dia anisan'ilay mpandeha any ampita. Mbola tao anatin'ny fahatanorana dia efa mahay mikaroka ny lalana amin'izany ary hitako ny hoe tena fiantsoana dia ho vita soa ny fianarana sy ny asa fanompoana rehetra mahasa misiona azy dia misaotra ny tompo fa reharehan'ny fiangonana ianao reharehan'ny mpanazava stily ny tompo anehoambanao hatrany. Marina ny fanamariany teo izay nge no namparako hoe mety misy ny fanahiniana misy ny tsy fanahiniana fa na tiana na tsy tiana rehefa iainana ny finoana maha-kristianina dia tsy maintsy misy kolontsaina voahozongozona. Efa natao fampianarana foana izany hoe tsy voatery kolontsaina malagasy io. Tsika izany amin'ny maha-kristianina dia ny maha-kristianina aloha ny voalohany. Ka amin'ny maha-kristianina ao no ohatra hoe tsy ankalazako ny fetin'ny Halloween na dia heverin'ny olona hoe fetin'ny olona sivilize ary izany satria fantatro fa misy zavatra ambadibadika ao. Ny maha-kristianina any tsy lokony hoe vendredi treize dia tsy azo anombohan'ny zavatra fa tena loza be. Kolontsaina mety ho kolontsaina frantsay sasany izany ohatra na Eoropeanina sasany hafa fa dia amin'ny maha-kristianina dia tsy mino sady te handrodana n'izany kolontsaina izany ka tsy mahagaga fa rehefa tena iainana ny finoana kristianina dia tsy maintsy miteraka fomba vaovao amin'izay lafin'izay dia manamafy ny voalazan'ny pastera J. Eny tompoko. Eny ary. Misy fanontaniana pastera napetraka zoa ato amin'ny mesazy misy toerana eto Frantsa lavitra fiangonana kristianina, toerana tsy misy fiangonana ao anatin'ny sinodam-piangonana misy ny tilety Madagasikara zany dia ny sinodam-piangonana FLM, FJKM, Anglikana, CMETM. Inona ny tokony atao tompoko nefa dia handeha ho any am-piangonana nefa te handeha any am-piangonana isaky ny alahady kanefa tsy misy le fiangonana andehanana. Eny tompoko. Manamafy ilay voalazako tao izany misy faritany tena tsy misy fiangonana malagasy nefa faritany lehibe aza. Ka tiana ihany moa milaza amintsika izay ilay mahatonga amin'ny teny tao hoe aza maika any ampitovy fa ny manangana fiangonana navondron'olona mpiara-mivavaka ty tsy dia hoe moramora akory. Araka ny fanambara teo foana hoe indrindra raha olona voatonga izany dia mbola sahirana izy aloha. Ny taratasy no mahasahirana azy, ny trano hipetrahany mahasahirana azy, ny asa ivelomany mahasahirana azy, ny fifandraisany aman'olona mahasahirana azy dia tsy moramora izany manangana vondron'olona mpiara-mivavaka izany. Efa tafapetraka tsara izy vao mety mieritreritra dia mbola mijery mitazan-davitra eo izy ka izany eo daholo tsy voatery hoe be malagasy koa amin'ny faritra sasany fa dia efa nolazaiko tao anatin'ny fizarazarana teo hoe aiza kosa any dia tsy mba misy fiangonana hafa any, mety tsy misy fiangonana malagasy any fa mba misy fiangonana kristianina any. Farafahakeliny raha mbola eto Frantsa aloha farafahakeliny hafa dia misy fiangonana katolika any. Fa jereo ihany fa tokony efa mba misy fiangonana protestanta koa any
Karaha protestanta aloha ianao, amafisiko le voalazako tao jereo aloha zany le raha tsy mety misy fiangonana mitondra anarana hafa, mety tsy fantatrao hoe inona le obédience-ny protestanta ve ty sa anglikana sa inona, jereo ny tranonkalany dia mandehana. Fa le tsy mandeha kosa aloha de tena inona moa zany, efa tena fomba anankiray anarentsika tsikelikely le maha-kristianina. De jereo zay manakaikikaiky an'izay fa de mandehana any mivavaka rehefa mbola tsy misy aloha ny fiangonana malagasy de ny tompo mahalala an'izany. Satra pasteur. Eh, So mbola misy manana fanontaniana tsika manaraka ato amin'ny Zoom ao amin'ny Facebook aloha hatreto mbola tsy misy fanontaniana. Mbola manana eo amin'ny 6 minitra eo isika. De ny fanontaniako ndraika mapastora fanontaniana pasteur azafady indrindra fa luterana moa de lasa mahavoteny pastora ihany. Ny tao anatin'ny ady hevitra de hoe aty andafy presque ny zavadrehetra lasa routine daholo, métro, boulot, dodo zany routine daholo, time daholo hoe am'izao ora ka hatramin'izao ora manao an'izao, am'izao ora ka hatramin'izao ora manao an'izao. De lasa tady ho tafiditra ao anatin'le routine le fiainana maha-kristianina hoe adiny ray za makany am-piangonana mbola lavany aho de mila mody za zao de zao, na ohatrany hoe lasa tafiditra ao anatin'ny routine ahoana ny fomba ialana an'izay hoe tsy safiditra ao anatin'le routine fotsiny le fivavahana fa tena hoe fiainana. eny ary. Zany moa tsy vitan'ny hoe miteny eto fotsiny de mivaha zany fa mipetraka amintsika tsiraray avy zany. Ary ny vahaolana amin'izany de manana anjara daholo. Ianao manokana aloha, ankoatran'ny hoe ny tompona andraikitra ary pasteur ary birao-piangonana, ry komiti-piangonana, ianao manokana aloha. Tao anatin'ny famelam-pianarana tao de miteny hoe na hisy pasteur na tsisy pasteur, na hisy fiangonana na tsisy, ianao aloha efa mahana wifi ianao aty na varaparatsiny ianao mahana connexion. Aoka ianao hitady fanampaam-pivavahana izay tsy mifanipaka amin'ny efanenonao, harahanao ao amin'ny YouTube ao na ao amin'ny Facebook ao ohatra. Aoka ianao hitady fampianaram-ponoana ho anao manokana, de mba hananana fiainam-panahy manokana mihitsy aloha ianao sy ny tompo. Ka rehefa ianao no manana an'izay, na aiza na aiza fiangonana alehanao aloha de efa mety tsy routine ny anao. Mety tsy routine le anao fa tena tsy ny halavany sy ny hafohany nge moa zava-dehibe koa fa hoe tena le fifantohanao rehefa manao an'ilay izy. Zay aloha zany le izy. Toy iaho hoe rehefa miditra sambana sy fikambana ianao araka ny teneniko tao le routine nge mety hoe vita ny mivavaka de tonga de maika samy lasa fa nentsika alina fa any anatin'ny sambana sy fikambana any le misy fampizarana de mitombo kokoa ianao. Ka mino fa efa voavaly tao anatin'le famelabelarana ihany. Satra tompoko. Misy fanontaniana avy amin'ny Savatra Milamina. Mety ho izy hoe mety hoe tsy misy ifandraisany amin'ilay lohahevitra fa ahoana ny fitondran-tenan'ny tanora amin'ny maha-kristianina. Zay no fanontaniana napetrany pasteur. Efa malalaka ihany zany fanontaniana izany misy zavatra angamba ny andohany ihany zay tsy ho fantatro fa ahoana ny fitondran'ny tenan'ny tanora amin'ny maha-kristianina. Aloha tsy antsoina hiampahanga tanora eto manjary hanahirana. Fa ny zavatra rehetra voalazako tao dia hampisy an-tsainanareo ny zavatra atrehan'ny tanora ty. Raha misy angamba ny naverimberiko tao de ny hoe ny olona mipetraka aty efa tompon-tany aty efa manomboka mihamangatsika. Manana ny fiainana izay mifandray amintsika. Mpampiasa antsika izy ireny, mpiara-mianatra amintsika izy ireny, mpiray vodi-drindrina amintsika izy ireny, de tsy maintsy manako ao amintsika le fomba fisainany indrindra fa ny fandrabaraben'ny fivavahana de eo indrindra zany, eo indrindra no ampaharesako ny hoe ianareo tanora lavitra ray aman-dreny, lavitra havana. Araka nambara teo moa hoe misy ny tambajotra. Ny angamba ny vahaolana ihany. Asa tonga de tapahana le fifandraisana amin'ny ray aman-dreny sy ny havana any an-tanindrazana. Mba asio le fifampiantsoana na de indray mandeha isan-kerinandro. De ambany tany io, ireny zany apetrao amin'ny toerany foana amin'ny maha ray aman-dreny,
amin'ny mazoky am-panahy ny ray aman-dreny sy ny zokinao raha misy zavatra maherana anao mba hanontanivo. Raiso ny fananaran'izy ireny. Zany zany tena mbola hafa mihitsy izany fa raha tia ianao ka ny resaka vazaha efa tsy mivavaka rehetra io sy ny fiainam-bazaha efa hitantsika teo e, trano fiangonana azy ataon'ny boîte de nuit dia izay no heverinao fa idealy sy ny sisa dia gaga raha misy fahavariana am-panahy hoy ny fiteny. Fa dia izay ambarao any namanao dia ho lazaiko anao ny momba anao sy ny toetranao ka io no nanamafisako teo hoe ary mbola azo atao namana iarahana matetika aleo namana any am-piangonana, namana ao anatin'ny sampana sy ny fikambanana. Dia izay ngamba aloha no azo ambara fa ianareo tanora no avy ny fiangonana sy ny fikambanana ary faly aho mahita fa ianareo rehetra mandray andraikitra ireo dia tanora daholo. Dia vavolombelon'ny Jesosy Kristy tompo izany dia mankasitraka anareo. Eny ary raha tsy misy manana fanamarinana na fanontaniana intsony angamba isika dia ho faranantsika angamba ny fotoana dia omeko fitenena ny pasteur amin'ny tinana sy ny hafatra dia aorian'izay omeko fitenenana ny filoam-paritany na ny filoam-paritany mpanampy hitondra ny teny fisaorana ny pasteur. Dia izaho manokana dia misaotra ny pasteur satria na mpanentana ary ny tonga ny teto dia tena nandray zavatra maro dia maro ihany koa indrindra amin'ireo zavatra pratika tokony ampiarina izay fantatra fa matoritory indraindray. Dia misaotra betsaka pasteur. Dia misaotra ny tompo, mankasitraka anareo ny antso anay hanao izao fifampizarana izao satria tena voninahitra omenareo anay izany kanefa dia raisinay ampanetretena, ampifaliana, izay ny vita. Mety tsy mahafa-po tanteraka ary tsy tanteraka tsika raha mbola etỳ an-tany fa dia isaorana ny tompo, tsy manakambara firy intsony aho fa efa mba nataoko niezaka araka ny nambarako tao anatin'ny fifampizarana ny hoe sady mba naseho an-tsoratra no naseho an-tsary ka mino aho fa mba hitoetra sy hamaka tsara ao amin'ny fisainanareo, eny eo am-ponareo sy ny fanahinareo koa ary izany teo voninahitry ny tompo irery ihany. Mankasitraka indrindra tompoko. Eny tompoko, nandefa mesazy ny filoam-paritany fa eny an-dalana dia amin'ny maha-filoam-paritany mpanampy eto anivon'ny faritany Frantsa zany no hitondrana ny teny fisaorana any se pasteur tonga nizara nafohy fotoana tsy nikely soroka amin'izao harivariva izao dia misaotra ny se dia Andriamanitra nafihery any se amin'ny adidy aman'andraikitra izay antsoroany se. Dia mino sy mananteny izahay fa mbola misy ihany koa ny fotoana mbola anasana ny se satria dia tena mahaliana dia mahaliana tokoa ny loha hevitra. Dia mino sy mananteny izahay fa mbola hiaona matetika isika na mivantana na amin'ny alalan'ny tambajotra serasera dia mankasitraka mankatelina ry se. Dia mangataka fitenenana ny filoam-paritany omena ny se ny fitenenana. Maheno ve? Ya, maheno ny se. Misaotra indrindra, misaotra betsaka pasteur tamin'ny famelabelan-kevitra. Ialana tsiny fa ao anatin'ny fotoana kely somary nivoaka kely fotsiny fa dia mankasitraka be dia be manaraka tsara ny famelabelan-kevitra izay nataony se. Dia tahin'Andriamanitra mandrakarivo se amin'ny andraikitra lehibe izay efa nametrahany any se dia mazava be ilay famelabelan-kevitra rehetra izay narosony se tamin'ny hoe fiantsonany mandeha mankaty Frantsa. Dia isaorana ny tompo moa izany amin'izany rehetra izany dia mankasitraka be dia be vonona mandrakariva ny tily eto Madagasikara faritany Frantsa hiara-iasa amin'ny se amin'izay rehetra mbola hiarahana miasa mahakasika ny fanabeazana tanora indrindra moa izany fa ireo beazina ao anatin'izany faritany Frantsa izany. Dia izay angamba fa efa vitany samy mampifaly teo ny fisaorana mitafotafo fa misolo tena ny ekipam-paritany rehetra ihany izy fa manampy fotsiny zaho amin'ny maha filoam-paritany dia misaotra ihany koa ny pasteur Jia amin'ny intervention izay
raisiny hatrany ao anatin'ny famelabelara-kevitra dia misaotra an'ireo rehetra manatrika ny Zoom tamin'ny nanomboka maraina ka hatramin'izao hariva zao dia misaotra ihany koa ny ao amin'ny pejy Facebook Tileto Madagasikara Faritany Frantsa amin'ny fanarahana an'ireo le famelabelara-kevitra rehetra izay notanterahana androany zany dia efa enregistré ny izy ity dia ho alefako amin'ny pasteur angambany rehefa vita ny enregistrement dia misaotra indrindra tompoko. Misy fisaorana tompoko dia tain'ny tompo.